Iverenina kosa ny sehatrin'ny fampianarana mahatsiaromanana andraikitra eo anatrehan'ny fidinany tapafahan'ny mpianatra tamin'ny fanadinana izay nytanterahana tao amin'ny sisiko ampaniny solombavam-bahoaka voafidy tany antoerana noho izany nandray andraikitra feno te solombavam-bahoaka ity. Latsaka ambany dia ambany 300 ny vokam-panadinana teo anivo faripedidim-pampianarana sisiko ampany vokam-panadinana izay vokatry ny antony maro mpianatra frama izay hoe any ambany vohitra any no miasa dia tsy manana n'le hoe traikefa ny fampiofanana hoentina mampianatra ka ireo no nefa ny olona mampianatra any amin'ny ny sekoly ireny a dia miteraka ny izao resultat zao. Faharoa koa dia betsaka loatra koa ny mpianatra efa tsy eny an-tsekoly a no miditra manao fanadinana zany. Eo amin'io resultat io dia misy mpianatra be dia be mihitsy raha ataontsika hoe eo amin'ny 700 dia eo amin'ny 500 eo amin'ireo mpianatra ireo a mpianatra efa tsy any an-dakilasy tsy any an-tsekoly a fa mpianatra avy any ivelany no manao an'ilay fanadinana zany ka zay zavatra zay zany mila fanatsarana koa eo amin'ny lafin'izay zany. Manoloana io dia nisy nandraikitra ny raisin'ny solombavam-bahoaka avy amin'ny fikambanana iarakisika voafidy tao am-panihy. Nisy ny fionana teo amin'ny solombavam-bahoaka Malemon Liaosou tamin'ny ministra ho fanabeazam-pirenena Paul Rabary. 300 ny vokatry ny fifidianana BEPC tany amin'ny sisko ny vokam-panadinana tany amin'ny sisko ny am-panihy ka izany zavatra toedravatra zany a dia toezavatra tokony hijerena vaaolana faran'izay haingana satria ny taranaky ny faramandimby mihitsy no misy fahavoazana amin'izay lafin'izay satria zany 300 zany tena zavatra tsy azo ekena mihitsy amin'ny résultat ny fanadinana zany ka namonjy an'ny ministra zahay atya hitady vaaolana miaraka aminy ny anovana fanatsarana ny lafin'ny fampianarana amin'ny distrika ny ampanihiny zany. Ny fanatsarana moa zany dia voalohany eo amin'ilay lafiny hoe ny recrutement ny resahan'ny ministra teo zany a fa dia mahazo zahay anjara eo eo amin'ny mpampianatra 70 amin'ny recrutement ny mpampianatra amin'ity taona ity. Eo koa ny fanatsarana ny lafin'ny infrastructure ny fanamboarana sekoly dia anisan'ny tenen'ny ministra teo fa hahazo tombontsoa amin'izay koa ny fa ny distrika ny ampanisa. Everina arak'izany fa ho tanteraka ny fanatsarana ny fampianarana eny anivon'ny CEG any amin'ny distrika ny ampanisa amin'ny taom-pianarana 4 sy 5 sy 5.